ny fanarahanay teo tamin'ny maly a rehefa mamaly ny DGI de notifiena koa zahay hitondra défense zany de zay ny senia vao mamoaka ny délibération na décision. Ny zavatra nisy moa tompoko dia tonga de décision nomenanay tsisy fotoana nafahanay mba ny défendre ny valiteny izay nomeny DGI. Ambarako eto zany fa namaly an'io taratasy fantanina napetraky ny CENI io zany ny DGI zany ka somary malahelo any zahay satria tsy nomena fotoana koa mba hafahanay namaly an'izay zavatra zay fa tonga de délibération nomeny zareo teo de raha riva zany zahay na farafatarany rapitso maraina miantso anareo mpanao gazety sotra tompoko. Fifidianana filoham-pirenena tamin'ny 13 sy 2000 de tamin'iny tao anaty dossier misy le certificat de régularité ho an'ny taona 13 sy 2000. Itsika zany zao taona 14 sy 2000 fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolontsaina dia tsy misy an'izay totataratasy zay atao amin'ny totataratasy fangatana firosako fidi. Misy ambara tonga tsy maintsy azaina de misy ny fanapahana teny anivon'ny OVEC de zay teto anivon'ny CENI nanamafy an'le fanapahana teny anivon'ny OVEC dia raha ny lalàna ny 770 sy 100 amin'ny lalàna makasika ny collectivité no resana dia mbola manana lalàna zareo ampiakatra an'izany eo anivon'ny tribunal administratif. Dia rehefa nidinika ny teto anivon'ny CENI rehefa miaino ny resaka ny pirenena ny mpanao politika ny eo amin'ny fiarahamonim-pirenena dia nanapa-kevitra ny teto anivon'ny CENI fa nandray didy fanapahana. Dia io didy fanapahana io nalefanay eny anivon'ny gouvernement ka io didy fanapahana io zany lahana fa 520 raisinay omaly izy io nalefanay eny anivon'ny gouvernement dia manemitra ny fepitoana farany afana mandrosaka ny totataratasy mpifidiana raha tamin'ny 7 volana septembre no vinavinaina tamin'ny voalohany dia amin'io didy fanapahana ny raisin'ny CENI zay everinay fa hoavoaka ny filakevitry ny gouvernement dia miemitra hatramin'ny fa 9 volana septembre zany hoe miemitra herinandro ny fahafahan'ny olona ny candidat ny listre androsaka ny taratasy fifidianana. Eto zany zahay eo anivon'ny CENI dia mifandray eo anivon'ny ministèren'ny justice mampafantatra ny fisiany article 42 amin'ny lalàna fehizoro mifehy ny fisipika kapobeny momba ny fifidianana sy ny fisapahakevim-bahoaka dia io andininy fa 12 io zany dia manome fahefana ny eny anivon'ny tribunal raha ohatra ka efa mandinika ny totataratasy izy zany dia manome fahefana eny anivon'ny tribunal afaka andray ny ataontsika hoe ordonnance. Fa izahay eto anivon'ny CENI zany dia tsy tonga dia afaka mampiditra olona ao anatin'ny listre ny mpifidy raha tsy mahazo ordonnance avy amin'ny tribunal. Mazava ho azy fa mandeha moa ny resaka ary ambarako eto fa mitena koa ny candidat amin'ny élection présidentielle iny amin'ny resaka engagement lettre d'engagement zay nataonay rehetra. Izahay tompoko dia nanao lettre d'engagement daholo izahay rehetra nirotraka ho filoham-pirenena fa ny zavatra tiako hampina ao anatin'izay zavatra zay dia raha fahitako an'ireo lettre zay naseho taratasy nomeny CENI anay nandroany ireo zany dia fantatra fa décision politique no niraisin'ny DGI, décision
politika koa no naraisiny seni zany a ary zay indrindra no mahatonga anay miteny amin'ny vahoaka ny Antananarivo rehetra satria ity Antananarivo tia dia kapitaly ny Madagasikara ato daholo isika rehetra zay no mahatonga anay hoe miteny izahay fa toerana tanteraka iny ary zay koa dia mazava hoazy fa lalàna moa miteny hoe tsy io ihany no tsy maintsy hitondra an'io amin'ny fitsarana koa zahay satria izay no lalana fara tsy maintsy hataonay fa zay koa moa andinika ino koa ny tokony hataonay satria tena tsy mety ary fanitsakitsahana ny zo ny mpifidy zay te hifidy ny olona tiany fanitsakitsahana ny zo ny hofidiana zay vona hanarina ty tanàna Antananarivo ity fanitsakitsahana ny tanàna ny Antananarivo mbola apetraka hikorotana sy maimbo ary potika tahaka an'izao zay ny tanjon'ity fitondram-panjakana zay efa zavatra efa niresahana foana moa zany hoe ahoana no alozika an'izany ny fifidianana filoham-pirenena ke lehibe lavitra noho ny fifidianana be ny tanàna tamin'ny herintaona nanao an'io nangataka an'io certificat de régularité fiscale io dia nanome an'le attestation nangataka an'io attestation de régularité fiscale io ny président Ravalomanana dia nomeny ny centre fiscal ary iny attestation iny certificat de régularité fiscale iny no milaza fa ara-dalàna izy eo anoloan'ny heritra zany dikan'izany zany tsy marina zany le zavatra nataon'ny centre fiscal raha ohatra ka herintaona théorina tsy niova ny situation ny président Ravalomanana ny hetra dia hetra personnel izy tsy afaka isengagé na andeha isolotena ny orinasa ny trosany en tant que personne physique hafa ny trosany orinasa hafa ary everina eto foana hoe le trosa takina aminazy io ka trosa efa tamin'ny 7 sy 4 arivo tamin'ny volana marsa 7 sy 4 arivo volana avril 7 sy 4 arivo volana jona 7 sy 4 arivo volana octobre 7 sy 4 arivo efa tamin'ny 2009 io zavatra takina aminazy io amin'izao tsika miteny zao orinasa hafa ny trosany dette fiscale fa ny olo-tokana personne physique hafa ihany koa ny azy personnel iny tsy afaka mihitsy izy hoe andeha isolotena na isolo-vaika any akalana fa indrindrandrindra tamin'izany fotoana zany izy président de la république fa tsy dirigeant ny orinasa reo ka raha misy ny engagement zay niteneny président citeny teo engagement nataon'ny candidat présidentiel rehetra ohatra ny déclaration sur l'honneur ataon'ny candidat nandritra ny fifidianana solombavam-bahoaka na ny be ny tanàna sy mpanotsaina ny tanàna zao samy manao engagement daholo ny zay milatsaka hofidiana rehetrarehetra fa tsy afaka mandony zavatra tsy tokony anjarany fa neny tamin'ny présidentiel mbola misy toerana inge hoe mbola miady varotra reo zany hoe mbola misy recours mbola atao rehefa misy trosa takina aminao fa tsy tonga de hoe zay tenen'ny administration fiscale hoe ty alohanao dia tsy maintsy alohan'ny manontolo iny fa mbola misy toeny zay hoe zay tokony alohanao aradrariny sy araky nihitsiny no alohanao fa ny déclaration sur l'honneur dia voafafan'ny atao hoe certificat de régularité fiscale mahazo certificat de régularité fiscale ianao dikan'izany hoe en règle anao vis-à-vis ny législation sy réglementation fiscale nandritry ny telo taona zay nitakina taminao fa maninona zao vao takina io hoe tsy ara-dalàna indray dia tsy ara-dalàna zany le certificat de régularité fiscale nomeny tamin'ny 4 septembre 2023 fa zay ny tenenantsika hoe tena politique io manakana ny président Ravalomanana tsy ilatsaka sy olany be ny tanàna Antananarivo zay le izy hoe miteny zareo 125 milliards d'ariary ny hetra tsy maintsy hopevany président Marc Ravalomanana nefany ny vola anana président Marc Ravalomanana ana 1461 milliards d'ariary be de be mihitsy maninona nety tamin'ny mifampiditra tsosa ny fanjakana sy ny pétrolier nety fa manina koa raha mifampiditra tsosa fa nataonao nety le izy mifampiditra tsosa koa satria le teny madame la ministre teo iny tsy mananolana am'izany izy mba iretrerety koa madame la ministre enao ministre finance misy lalàna eo tsy azonao ialana fa anana ny président Marc Ravalomanana vola ny fanjakana na tiana na tsy tiana fa lalàna koa io zavatra io fa ny fanarahana io zavatra io